Faly miarabantsika tsirairay avy a, manaraka an'izao fandarana miomana iaona amin'Andriamanitra ao izao indray. Soratsika ny tompo fa izy no ray be fitiavana, manankarepahasoavana, olona mamety tombonandro antsika ahafahantsika miaino ny teniny. Fanamasina ny ikasika antsika tsirairay avy, na aiza misy antsika, na aiza misy antsika amin'izao fotoana izao, ary na amin'ny lalan'inona na amin'ny lalan'inona no arahantsika n'ity teny ity, dia ny fanamasina ikasika izay sinoana sy mangetaheta ny famarinana mba haray ny famarinana. Ary Jesosy nilaza hoe ho fantatrareo ny marina dia ny marina no hanafaka anareo tsy ho andevo. Dia ilay teny famarinana anafaka antsika tokoa indray a amin'ity androany ity. Ary hoy koa Jesosy hoe ny teny izay nilazaiko taminareo dia fanahy sy fiainana. Izao teny ambara amintsika izao dia tsy misy votoatony, tsy misy tanjony afa-tsy ny anomezana antsika an'i Jesosy Kristy, satria Jesosy Kristy ilay teny tonga nofo, ilay teny manome fiainana, ilay teny manasitrana, ilay teny mamelombelona. Dia Jesosy Kristy no toriana ao anatin'izao miomana iaona amin'Andriamanitra ao izao, satria izy irery ihany no mpamonjy, akoatrany tsy misy mpamonjy. Izy irery ihany no mame fiainana mandrakizay. Izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana ho Jesosy. Izy rery no sany lazany zany, ary rehefa nylazany zany izy marina ny fanambarany, tsy ny foronony zany fa izy rery. Akoatra an'i Jesosy Kristy, na izy izy na izy, na manahoana na manahoana antokom-pivavahana na fomba fivavahana na fototra horaisin'ny olona, raha tsy Jesosy Kristy tsisy fiainana mandrakizay, tsisy famelan-keloka, tsisy fahasambarana fa ao amin'i Jesosy Kristy irery ihany zany. Ary rehefa tafasaraka amin'i Jesosy Kristy dia fahafatesana. Androantsika dia andray teny a toy an'ny efa voazara tamin'ny heriny, tadintsika tamin'ny heriny a ho an'izay efa nijery tamin'ny heriny sy manaraka ny fandaharana, dia nisy toriteny izay nilazaintsika hoe tandremo fa misy Jesosy hafa, tandremo fa misy Jesosy hafa. Dia mbola toizantsika izay androany izay, androany izay mbola toizantsika hoe toy an'izany ity hoe tandremo fa misy Jesosy hafa. Averiko vakina le teny efa nraisintsika tamin'izany. Korintianina faharoa toko faraika ambin'ny folo, Korintianina faharoa toko faraika ambin'ny folo andininy fa telo: fa matahotra aho fa andraon'ny sainareo ho simba hiala amin'ny fahitsim-po sy ny fahadiovana amin'i Kristy, tahaka ny namitahany menarana ny Eva tamin'ny fiendreny. Fa raha misy tonga ka mitory Jesosy hafa, tadio tsara izay, raha misy tonga ka mitory Jesosy hafa izay tsy notorinay, na ianareo mandray fanahy hafa na filazantsara hafa izay tsy noraisinareo, hay tsara ny andeferanareo amin'izany. Eo izany aloha mbola misy teny hafa mbola raisintsika rehefa avy eo, fa vakio tsara ilay teny teo hoe Jesosy hafa ozy a, fanahy hafa dia filazantsara hafa. Izany hoe fotoana an'ilay fitaka zao na hoe séduction, ary ao anatin'nyito baiboly ity any no akana an'izay fitaka izay, ahodina tsy araka famarinana ilay teny ato, dia mamitaka ny olona, mamery ny olona ho tafasaraka amin'Andriamanitra. Ary rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra dia fahaverezana tsy misy fiainana. Tsy izay rehetra Jesosy zany ka miteny hoe Jesosy dia izy izay ary mitondra fiainana, fa misy mihitsy voalaza teto hoe Jesosy hafa, fanahy hafa, filazantsara hafa. Ary tena fanamasina ny ikasika antsika mihitsy, ary hitarika mandritra izao fotoana izao a hidalazantsika an'izay hoe fa inona le Jesosy hafa, le filazantsara hafa, le fanahy hafa, ary inona le tena Jesosy, le tena filazantsara, lay fanahy tena izy. Galatianina raisintsika ihany koa efa teny efa vakina ihany fa mbola ampiana hotsindriana amintsika. Galatianina toko voalohany andininy fahavalo: fa na izahay na anjely avy any an-danitra aza no mitory filazantsara hafa aminareo afa-tsy izay efa notorinay taminareo, aoka ho voahozina izy. Araka ny voalaza nefa iny nolazaiko indray ankehitriny, raha misy olona mitory filazantsara hafa aminareo afa tsy izay efa noraisinay,
afa-tsy izay efa nyraisinareo, aoka ho voahozina izy. Izay teny izay a, tena atombotra ny fiverenan'i Jesosy. Ary rehefa atombotra ny fiverenan'i Jesosy, mirongatra ny ratsy. Manao izay ho afan'ny Satana mba hiazomana ny maro tsy ahazo ny famonjena. Ary nitetika ataony voalohany ny fiadiana mahery vaika ampiasainy atonga ny olona ho any amin'ny fahaverezana dia ny fivavahana ihany. Etogaka ianao maheno izany fa averiko ihany. Nitetika anisany voalohany ampiasain'ny devoly amerezana ny olona ho any amin'ny fahaverezana dia ny fivavahana ihany, ny religion, ny antoko mpivavahana. Io no ampiasaina io ary mahomby mahery vaika mihitsy, satria fitaka le izy. Zay le hoe séduction, zavatra ny fitaka zany a, ny séduction zany a, tsy hita avy hatrany hoe diso, tsy hita avy hatrany hoe avy hatrany hoe ratsy, tsy hita avy hatrany hoe tsy mety, fa manakaikaiky ny marina, manakaikaiky ny mety, manakaikaiky ny izy. Ary zay le voalazan'ny apôstôly ato amin'ny baiboly, milaza hoe filazantsara tô marina, filazantsara tô marina. Ary zay no mahatonga an'i Paoly nanoratra ho an'ny fiangonana tao Korinto hoe matahotra fa sao nareo ho voafitaka tahaka na mitahan'ny menarana ny Eva, ka hiala amin'ilay fahatsorana sy ilay fahadiovana ao amin'i Kristy. Dia inona ary ilay Jesosy hafa, inona ilay Kristy hafa? Fa entitra ny apôstôly, entitra dia entitra mihitsy ny apôstôly, ary tsy misomongamonga, tsy mivazivazy amin'io. Fa ny apôstôly Paoly izay tena nanana ny fahefana sy ny hery avy amin'i Jesosy Kristy, dia samy mihitsy izy laza hoe raha misy mitory Jesosy hafa ankoatran'izay efa nitorianay, raha misy manambara Jesosy hafa ankoatran'izay nambaranay, na anjely avy any an-danitra ary izy, na izy izy, na izy, aoka izy ho voahozana, aoka izy ho voahozana, satria mitondra ny olona mankany amin'ny fahaverezana, mitondra ny olona mankany amin'ny fahaverezana. Maro be ny fivavahana amin'izao fotoana mitondra ny olona mankany amin'ny fahaverezana, satria tsy Jesosy tena izy no torianao, fa Jesosy santoka. Tsy mahagaga mihitsy izany, fa efa fanambarana lazain'i Jesosy. Raha mamaky sika ny toriteny Jesosy nataony teny tendrombohitra, dia ozy Jesosy hoe mitandremy ianareo fa misy no avy aminareo izay mitafy volon'ondry fotsy nefa ambo dimito ny ao anatiny. Izany hoe le Jesosy hafa tiana lazaina amintsika io, le filazantsara hafa tiana lazaina amintsika, le fanahy hafa tiana lazaina amintsika dia izao fanahyny demonia, lay mpamitaka, lay menarana ela, ary olombelona no ampiasainy ahafahany miasa ampahalalahana. Ary maro be ny ataoko hoe olona ampiasain'ny Satana mba hamitahana ny olona mitady ny fahamarinana, ka maro lasa mankany amin'ny fahaverezana. Fa zay le lazain'i Jesosy mihitsy hoe tandremo a, tandremo fa misy tonga ho avy amin'ny anarako, hiteny amin'ny anarako tahaka ny ondry, fa ao anatiny dia ambody mitoy izy, tsy misy afa-tsy ny hamono no ataony. Dia averiko vakina, tsy hoe averiko vakina fa tohizantsika ihany ao amin'ny Korintianina faharoa teo, Korintianina faharoa teo a, toko faraika ambin'ny folo, ery ambany ery Paoly dia manazava an'ilay izy hoe izy ary a le Jesosy hafa, le filazantsara hafa, le fanahy hafa, izany miasa anehoana izay Jesosy hafa izay, izany miasa anehoana izay fanahy hafa izay, izany miasa anehoana izay le hoe fanahy hafa, Jesosy hafa, Kristy hafa, filazantsara hafa. Dia eo amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo amin'ny Korintianina faharoa toko faraika ambin'ny folo, fa apôstôly santoka ireny mpiasa mamitaka ka dia mampiova ny endriny ho tahaka ny apôstôlin'i Kristy. Ary tsy magaka izany fa Satana aza mampiova ny endriny ho tahaka ny anjelin'ny mazava. Apôstôly santoka mpiasa mamitaka mampiova ny endriny ho tahaka ny apôstôlin'i Kristy. Izay izany a ny ataon'ilay ratsy izay, ny hamitaka ny olona. Ny olona mantsy izao ny ankamaroan'ny olona, ny ankamaroany ho iahako, rehefa hivavaka izy, matoy izy hivavaka, misy olana izy izay, misy ataoko amin'ny frantsay misy hoe misy problème. Dia le problème iny, le olana iny no exploiten'ilay ratsy, izany hoe iny no ampiasainy, iny ny asany hitaomana an'ilay olona amin'ny zavatra tsy izy. Ohatra voalohany indrindra, Kristy santoka, mpampianatra santoka, filazantsara hafa, fanahy hafa, mankanesa aty aminay, ataovy bebe ny rakitrao, ataovy bebe ny volanao alohanao aty fa ivahany olanao. Arakaraka ny hamezanao vola
bebe kokoa, fa folokarena, fa natitra ho ampaminany, rakitra bebe kokoa, de mivany olanao. Alohan'le olona le vola, alohan'ny rakitra, alohan'izay tokony aloha rehetra, tsy mivany olana. Miverina mankany amin'ilay mpaminany satroka, le mpampianatra satroka, izay be da be eto Madagasikara, le olona, mbola tsy mivany ihany le olana. De hoy indray izy tsy maka sarotra, ampio misimisy kokoa le volanao, ampio misimisy kokoa le rakitra ao, tongava bebe koa rehefa alahady, tongava bebe koa rehefa sabotsy, ivahan'ny olanao, santoka izany, tsy ny fandoavana vola ny ivahan'ny olana, tsy fandoavana rakitra na fafolokarena no amahana ny olana, santoka izany, Kristy santoka, Jesosy Kristy tsy amidy ny filazantsara maimaimpona, efa nomena maimaimpona de mizara maimaimpona, fa ampiasain'olona azona vola ny filazantsara. Voatsela ny resaka tamin'ny lahy mpiara-miasa teo dia hoe any Tamatavy any misy fivavahana, ny tokom-pivavahana rehefa mitory teny ka mafaly le olona le tory teny dia mitehaka dia mioraka dia omena azy ny sobika androtsahany vola satria nafinaritra azy le teny. Fa vetavetany eo amason'i Kristy zany, fa vetavetany eo amason'i Kristy zany tahaka ny Simona mpanao ody izay mody ny vavaka. Asan'ny apôstôly toko vavalo, ary rehefa modiny vavaka dia nangataka tamin'ny Paoly mba hamindrana ny hery sy ny fahefana ahafahany manao fagagana tahaka ny nataon'ry Petera, manasitrana marary, mandroaka devoly, manao asa magaka. Dia hoy Simona hoe tia ny vola omeko anao a, dia hametrao tanana, afondrao aty amiko le hery mba rehefa mametra tanana ihany koa hivoaka ny devoly amin'ny olona. De hoy Petera hoe mivereza ianao miaraka amin'ny volanao fa ataonao fa voavidim-bola ny fahasoavan'Andriamanitra, tsy manana anjara amin'izao raharaha zao ianao, fa hitako fa mbola misy fakamangidy, mbola misy fahalotoana ao anatinao, mibeba ianao so Andriamanitra hamelanao ihany. Raha vo resaka mamona no hotoriana ao anatina tokom-pivavahana iray ary zay no ombany anambakana olona akana vola man'olona, Kristy santoko izay, fanasatoko izay, filazantsara hafa izay, raha tsy manambaran'ny olona ny fibebahana, raha tsy manambaran'ny olona ny fahamasinana, raha tsy manambaran'ny olona ny tahotra an'Andriamanitra, raha tsy manambara miprezantean'ny olona an'i Jesosy Kristy lalana sy fahamarinana ary fiainana, manome famelan-keloka, manome fitsaharana, manome fiainana mandrakizay, manafaka amin'ny fahotana, manangana olom-baovao noho ny amin'i Jesosy sy ny rano manadio, filazantsara hafa izay raha tsy izay no ambarany. Fa Jesosy Kristy no ivo ny filazantsara, Jesosy Kristy no ampionina amin'olona ity filazantsara izay toroitsika ity eto amin'ity miomana ity. Dia tsy ho fangalana vola man'olona, tsy ho fitaka azona arena, fa antson'ny tompo ito, ary antson'ny tompo dia atao ampitiavana, atao amin'ny fafenoan'ny fanahy, atao araka ny fitarian'ny fanahy, ary tery ampanahy zay, malahelo ny ety amponay, malahelo ampanahy zay, satria maro ny miazakazaka makany amin'ny fahaverezana kanefa milaza fa kristianina, maro ny miazakazaka any amin'ny fahaverezana sy ny fahafatesana kanefa milaza fa mpivavaka, maro ny very kanefa milaza fa mambra mpivavaka, tsy fiangonana tsy fiangonana tsy fiangonana, satria tsy niona tamin'i Jesosy Kristy. Ary rehefa tsy niona tamin'i Jesosy Kristy dia tsy nisy fibebahana, tsy nisy fahaterahana indray, tsy misy fahazona famelan-keloka, ary tsy misy fahazona atoka ny amin'ny fiainana mandrakizay. Fa nilanan'i Jesosy dia nipaosin'i Jesosy anome vola, nilanan'i Jesosy dia nitanan'i Jesosy anasitrana, nilanan'i Jesosy dia ny hamahan'i Jesosy ny problema. Jesosy tsy ilaina, Jesosy tsy tedavina, fa ny herin'i Jesosy sy ny fahaizany no alaina mba hatonga ilamindamina eto tany ary anaovako izay sitrapoko. Kristy santroka, mpampianatra santroka, mpampianatra mamitaka, filazantsara hafa. Raha vo resaka mamona, resaka vola, Jesosy Kristy dia nilaza mihitsy hoe tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamona ianareo, fa na Andriamanitra na ny volany tomponareo. Amin'izao fotoana ny fiangonana, ny fivavahana toriana, tsy manambara an'i Jesosy, mampirisika anao amin'ny toerana anankiray, ary rehefa voatonga amin'ny toerana anankiray ianao amin'ny fomba maro isan-karazany hitakina ny volanao. Mampalahelo, tamin'ny herinandro indray dia nisy rahalahy nyresaka tamiko, resy lahatra be amin'ny tory teny ozy izy amin'ny fahamarinana izay ambara, fa tena izany ny marina, fa ao amin'ny fiangonana izay misy ahy resaka vola no mibahanao. Asaina manao tonom-bola ianao isam-bolana, otrinona tsy maintsy alohanao, asaina ianao mividy billet, tsy maintsy vidinao ity billet ity, asaina ianao mitondra karo ao am-piangonana, dia izay mitondra karo dia tsofina rano fa mitondra karo,
zay tsy mitondra karo anaovana trano zany, anaovana ny trano fivavahana zay lazainy hoe fiangonana fa tsy fiangonana velively, dia zay mitondra karo no tsofina rano, zay tsy mitondra karo tsy tsofina rano lofa avely eo. Loza, loza, loza. Tsy zany ny filazantsara. Ary matahotra ny olona, rahonana mihitsy raha tsy mame fahafolokarena, rahonana raha tsy mame rakotra, rahonana raha tsy mitondra le karosy tsy manao ny adidy hoe zay makarary anao, zay mahavery anao, zay masahirana anao, satria tsy mame an'Andriamanitra ianao. Tsy voavidinao amin'ny fanomezanao an'Andriamanitra ny fanasitranana anao, tsy voavidinao amin'ny fanomezanao an'Andriamanitra ny fivahan'ny olanao, fa ny tompo mamahany io fotsiny tsy mandoa ariary ianao, ny tompo manasitrana anao fotsiny tsy mandoa ariary ianao na ariary ary, ny tompo mamahany olanao tsy mandoa voly ianao fa maimaimpona. Fa filazantsara hafa, Jesosy hafa, fanahy hafa avy amin'ny demonia zany mamitaka ny olona. Fa zany le Jesosy hafa zany. Tsy misy afa-tsy vola, tsy misy afa-tsy vola. Fa tsy voavidin'ny volane zany, ny anatonako an'Andriamanitra ne tsy vola misy fa ny rahan'i Jesosy, ny rahan'i Jesosy manasa, manadio, manamarina. Rahan-janak'ondry tsisy kilema, iny no hitan'Andriamanitra, ahafahako hiditra ny fanjakan'Andriamanitra, ahafahako mahazo fanasitranana, ahafahako mahazo valim-bavaka, ahafahako mahazo izay vahaolana rehetra, dia ny rahan'i Jesosy Kristy. Tsisy ezaka fa ty amiko, tsisy vola mila loaka, tsisy adidy mila ataoko, fa maimaimpona zany. Fa filazantsara hafa ny ankoatra an'izay, tandremo fa misy Jesosy hafa. Jesosy ankalazainao isaky ny 5 desambra, lay any an-tranonomby, lay anaovana hirahira sy anaovana tsikana. Tsy lay Jesosy ato amin'ny Baiboly iny, tsy lay Jesosy velona nitsangana tamin'ny maty iny, fa Jesosy hafa iny. Ary mbola manao an'izany ianao, tsy nana, tsy misy aniverseran'i Jesosy tato anaty Baiboly manomboka amin'ny Matio ka hatramin'ny Apokalipsy. Tsy misy. Raha nisy zay ary raha nilaina natao, dia nasain'i Jesosy napetaka tato amin'ny Baiboly ary hitantsika tao hoe iny Jesosy fa nanao aniversera. Amin'izao fotoana izao milaza fa mpanompon'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra, lehilahin'Andriamanitra, vehivavin'Andriamanitra manao aniversera. Fantaniana miopapana, volana zaraina tokotsiforoana ho anazy, sakafo, freareana, fitafiana miraradraratra ary tsy hita Jesosy fa ny zavatra nataony no tantaraina ao anaty fitaovam-pivavahana. Ny zavatra nataony no indraindraina, i momba azy ny tantaraina amin'olona zay zavatra rehetra vitany. Loza mibeba raha ianao zany, ary raha ianao ao anatin'izany fiarahana sy fanompom-pivavahana zany misy ianao, mivoata ao raha tsy iova amin'izany ilay olona, fa tsy Jesosy zany. Jesosy a malemy fanasa tsy miafinam-po, manetry tena ambanidia ambany. Fa misy Jesosy hafa mihitsy, tsy zany ny filazantsara. Tsy lay Jesosy mbola eo ambony azo fijaliana dia mifantsika eo, dia iny no andolianao hivavahanao. Jesosy hafa ihany koa zany, fa tsisy an'izany Jesosy zany, tsisy an'izany Jesosy mamonjy manome fiainana mandrakizay zany raha iny azo fijaliana sy misy sarin'olona voafantsika iny no lazainao. Fa Jesosy hafa iny, Jesosy hafa iny, Jesosy hafa resahana aminao koa dia izao, Jesosy hafa mangeja anao ambany lalàna, andoavanao fahafolokarena, anaovanao sarindoha, tsy nananao sakafo zao zao, hitandremanao ny andro sabotsy, raha tsy mitandrina an'iny ianao dia very. Jesosy hafa mametraka anao mbany lalàna. Fa ao amin'ny Korintianina 5:3 dia milaza hoe ny tompo, dia ny tompo zany fanahy zany, ary zay itoerany fanahan'ny tompo ny toeran'ny fanahan'ny fahafahana. Ny tena Jesosy tena izy lay nitsangana tamin'ny maty velona mandrakizay, dia mame anao fanahan'ny fahafahana isan'andro isan'andro ianao manaja an'i Jesosy, fa tsy ny andro anankiray. Ary tsy resaka fisehoana ety ivelany amin'ny resaka fitafiana sy ny fisarotoa, fa lay fitafiana vaovao dia lay famasinanao amin'i Jesosy no tafianao. Ary ny zava-dehibe ihany koa dia tsy lay resaka mandeha amina trano sy amin'ny toerana, fa ianao efa tempolo ny fanahymasina. Ary Jaona 5:13 dia milaza hoe mivavaka amin'ny fanahy sy amin'ny fahamarina. Tandrefa misy Jesosy hafa izay miteny hoe raha omena ianao ositra sy hery sy ny fahefana, hitsahany ianao dia asainy mandehandeha hitsakitsahany eny. Any Afrika misy an'izany, asa mino hafa mety misy efa ohatra zany koa eto Madagasikara, hitsakitsahana ilay olona sotisotiana eo mba hahazoan'ilay olona ny fanahy. Any Afrika misy an'izany hoe avoaka daholo ny olona hiala amin'ny trano fivavahana dia asaina makeny ambozaka hihinana bozaka. Jesosy hafa zany, Jesosy hafa zany. Ary tena misy ihany koa tena hoe mandroba ny fanananao, maka ny vadinao mihitsy ara pastera mpanompon'Andriamanitra amitahana anao
ary lazaina fa mba azonao fitahina sy azonao fahasoavana. Mibebare olona mitsoah raha toka hitanao fa Jesosy hafa antorianao aminao, raha filazantsara hafa antorianao aminao, raha fanahy hafa no nitarika ao aminao. Olona va ny ilako fitisa Andriamanitra hoy Paoly, raha mbola mila sitraka amin'olona dia tsy mpanompo ny Kristy. Mitsoa malaky dia manatona an'i Jesosy Kristy, velona mirindrina ao amin'ny efitrano mangingina, ny rainao mahita ao mangingina no hamaly anao fa Jesosy Kristy lay tena izy anie, tena ioana aminao, tianao izy ary mame fahafahana. Amen.